Ifatikeo amin'ny tontolon'ny baolina kitra isika hananomboka tamin'ny faran'ny anaty antsoa ny andro voalohany amin'ny fidinan'ny tompon-daka ny ligna Analamanga eo amin'izany baolina kitra izany sy tsara fanomboana ary ny ajesaia sy ny kosibena. Lalao dimy tanterahana tany amin'ny kianjan'ny Carion sy tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina no nentina nanamarika ny andro voalohany amin'ny fiadinany tompon-dakan'ny ligna Analamanga taranja baolina kitra eo amin'ny sokajy divisionna voalohany. Raha ho an'ny fiarana natao teny Carion ny andro sabotsy aloha dia resin'ny ekipan'ny Cospen tamin'ny satelo no roa ny ekipan'ny Ezami. Nanarak'izay kosa dia niondrika tamin'ny sa tokana iray no aotra manoloana ny ekipan'ny Cosfa ny Vesta Team. Teo amin'ny andro ny lady kosa indray dia voaterina findra tany Carion ihany koa ny fionan'ny ekipan'ny Ajisaia sy ny IFC. Izany dia taorianany fanapaha-kevitry ny tompona andraikitry ny kommune Antananarivo renivohitra amin'ny tsy azo anaovana afa-tsy lalao anakiroa ihany ao anatin'ny andro iray etsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Ny ekipana tany Katsaka no nivoaka ho mpandresy tamin'izany rehefa nanilika ny ekipan'ny Arivo Football Club tamin'ny isa rono ray. Akoatr'izay dia mbola tamin'io elanelany isa rono ray io ihany koa no nandavony ekipan'ny ASSM LGCO izay miakanjo manga ny ekipan'ny United FC tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Ny alohan'ny fialan-tsasatra dia efa nitarika tamin'ny sarainy ohatra ny ekipan'ny Masinda tamin'ny alalan'ny baolina tafiditry Gladison teo amin'ny minitra 8:20. Mbola nampiny tsiresy izany teo amin'ny fizaram-potoana faharoa ka nahatonga nisa orono ohatra. Tany amin'ny fiafarahan'ny lalao kosa vao natafiditra ny baolina tokana ho azy ny mpilalao an'ny Zakabe. Ny ekipan'ny ASSM Medjeko izay nampiseho ny heriny tamin'ny kabeany na dia hita ho mbola tsy masaka aza ny fiarahana. Toraka izany koa dia mbola tsy afabela tamin'ny ekipan'ny ASADM indray ny ekipan'ny Tana Formation teo amin'ny lalao farany. Mbola lavin'izy ireo tamin'ny sarono iraindray ny ekipan'ny Frank sy Pierrot tamin'ity fiarana ity. Ny ekipan'ny Vato izay efa nitarika anisa raino ahotra ny aloha ny fialan-tsasatra taorian'ny baolina tafiditry ny ASEX. Nosahalain'ny rajo anefa izany teo amin'ny minitra 4:50 ny fizarana fotoana faharoa. Nanomboka teo dia ny famaliana ny fanafiana. Nisy tampoka anefa nandaka lavitra nataon'ny rino avy eny amin'ny 5:30 metatra ka nampikiobana indray ny arato ny Tana Formation. Fa nampiavaka ity andro voalohany fifaninanany karakarain'ny alfa ity dia ny fikarakarany reo ankizy latsaky ny 13 taona ny kianja. Izany dia taorina amin'ny politika vaovaon'ny ligy amin'ny tsy maintsy anana ny ekipa rehetra ao amin'ny D1 ny ekipa zandriny.